Miarapa tovoko tonga soa ato anatin'ity tafatafa mivantana iarahana amin'ny EducationUSA ity a iresahana momba ny fanohizana fianarana ambony any Etazonia. Tantely raha sonef nanarako social media manager eto amin'ny ambasady amerikana ary izy no Manoina, Lalaharivony, Mpanolon-tsain'ny momba ny fianabeazana eto amin'ny ambasady. Tonga soa Manoina ary misaotra anao. Indray tonga eto. Faly miaraba antantely, faly miaraba anao koa. Ya, ny fantanina voalohany avy hatrantsika dia iresaka momba ireo raha tokony izy iresaka momba ireo dingana dimy lehibe tsara ho fantatra raha anao fianarana any Etazonia isika. Mialohan' izany anefa na dia misy karazana fanomanana zavatra tsara ho fantatra tokony hozaraina aminareo izany antony mahatonga anay eto. Dia izay indrindra no anontaniana ny Manoina hoe mialoha ireo dingana dimy ireo inona ny zavatra voalohany tsara atao an-tsaina? Arak'izay nolazainy tantely izay dia hanome afatra vitsivitsy hanomezana anao sary an-tsaina fotsiny ihany an'ireo dingana rana raha hianatra any Etazonia. Aza matahotra fa mbola afaka miditra amin'ny antsipirihany isika rehefa tonga ny fotoana mety amin'izany. Dao ro resantsika ireo zavatra tsara ho fantatra na tsara atao mialohan'ny dingana voalohany ho raisina raha hianatra any Etazonia. Zavatra efatra no anisan'ny tena zava-dehibe voalohany apetrao mazava ny tanjonao sy ny antony manosika anao hianatra any Etazonia. Valio reto fanontaniana reto: nahoana ianao no hianatra any ampitan-dranomasina? Nahoana no Etazonia ilay ampitan-dranomasina tiana hovidiana? Inona no mety ho sakana ho hitanao eny amin'ny lalana amin'ny dingana rehetra ho raisinao? Ary manahoana ny fahavononanao hiatrika sy hihoatra an'ireo sakana mety hitranga ireo? Faharoa, masomanao fikaroana. Hitaky fotoana sy fikaroana betsaka aminao ny fianarana sy fisoratana anarana any Etazonia. Rehefa manana fanontaniana dia aza misalasala manontany ampiasao ny aterineto fa natolotra ho anao ahafahanao mahazo ny andinindiny ilainao io amin'izay mety fanontaniana anananao. Aza misalasala koa manontany EducationUSA mbola ho resantsika rehefa avy eo moa hoe ahoana ny ahafahan'ny EducationUSA manampy fa koa tsara ny fanazavana atolotry ny oniversite. Torohevitra fahatelo jereo manokana ireto tsara ho fantatra vitsivitsy reto. Manahoana ny fomba fampianarana any Etazonia? Fantatra ao ve fa fampianarana mifantoka amin'ny mpianatra no atao any, izany hoe hitakezaka sy asa manokana avy any aminao vonina amin'izany ve ianao? Fantatra ao ve ny antsoina hoe accreditation izay manome alalana ny toeram-pianarana any Etazonia hanome fampianarana araka ny tokony ho izy? Ka raha tsy avy amin'ireny toeram-pianarana ireny ny diplaoma ho azonao dia tsy ho eken'ny fanjakana sy tsy ho fantatra sy tsy araka ny tokony ho izy izany. Fantary koa fa tsy misy filaharany oniversite any Etazonia ka hoe reto telo reto ny tsara indrindra na reto folo reto, izany hoe raha hifidy izany ianao dia tsara ho fantatra hoe malalaka ny fifidiananao ny oniversite any. Fantary koa ny rafi-pampianarana any Etazonia ary fantary manokana hoe tsy mitovy amin'ny antsika eto Madagasikara izany, indrindrindrindra ny taona voalohany ianarana any amin'ny toeram-pianarana ambony. Atỳ Madagasikara matetika dia telo taona no ahazona ilay diplaoma antsoina hoe licence, aorian'izay dia manomboka ny master's program tsika. Any Etazonia nefa tsy master's program moa izany antsika fa programme de maîtrise. Ny any Etazonia nefa ny aorianan'ny taona efatra ianao vao mahazo an'ilay antsoina hoe bachelor's degree, amin'ny taona fahadimy izany ianao vao manomboka an'ilay master's program. Tsara ho fantatra ao izay raha mikasa ny fianarana any ianao satria azonao an-tsaina izany hoe maninona no mety mitaky diplaoma efa taona ohatra ny oniversite ihany vao ahafahanao miditra master's program. Fantaro ny karazana toeram-pianarana misy ny sampam-piofanana azonao safidiana, ny fepetra takiana sy ny fotoana ilaina amin'ny fiomanana. Teboka fahefatra farany milohan'ny dingana rehetra dia fehezo ny teny anglisy. Aza miandry fotoana amehezana ny teny anglisy, tombona amin'ny fahafehezana ny teny anglisy satria hatramin'ny fisoratana anarana ka hatramin'ny fianarana ka hatramin'ny fiainana andavanandro dia ho ilainao sy ho ampiasainao io teny io. Manana saina tia karokaroka hoe ahoana ny fomba hahafahanao mampitombo ny fahafehezanao teny anglisy? Mihaino hira, miresaka amin'ny olona, manoratra, mijery horonan-tsary na raha mila boky ianao na fampianarana manokana ianao no mahita hoe ahoana no mety aminao.
dia jereo sy ampiasao aza eo ampelatananao. Misy zavatra be da be ao anaty aterineto ao tsy mila andoavam-bola rehefa afaka mijery ao ianao. Hitanao hoe mety afaka manampy anao koa izy ireny dia aza mety ho sakanana fa manana saina tia karokaroka dia ampitombony fahafehezanao ilay teny. Saotra Manoina satria karazana torohevitra savaranandro ihany izay anombohana ny dingana rehetrarehetra mialoha ilay tena hoe hijirana amin'ny rehefa mandray fanapa-kevitra ianao hoe eny ary voavaly daholo ireo voalazan'ny Manoina teo aloha teo tapa-kevitra amin'izay fa anohy fianarana any Etazonia hikarakara ny antota taratasy dia eto amin'izay arany ihany manomboka ny dingana voalohany. Inona izay fidingana voalohany amin'ny fisoratana anarana izay Manoina? Dingana voalohany dia fantaro ireo safidy anananao. Raha miresaka safidy tsika dia miresaka ny toeram-pianarana, ny toerana any Etazonia ianaranao, ny sampam-piofanana tianao arahana. Mba hahafahanao manana ny valin'ny fanontaniana hipetrahan'ny safidinao mahakasika an'ireo zavatra ireo dia mila mahafantatra ny tenanao aloha ianao. Inona ny tianao? Inona ny kasainao atao? Inona no hainao, inona ny talentanao, inona ny tsy hainao, inona ny tsy tianao koa ahafahanao mahafantatra ny safidinao ireo. Manova fikaroana lalina. Raha ohatra ianao ka manana eritreritra hoe ity karazana sampam-piofanana ity mety mahaliana anao nefa asa raha misy an'izany izao any Etazonia. Jereo e, afaka hitanao hoe misy oniversite manome an'ireny ve? Be dia be ny karazana fikaroana azonao atao anampinanao hijerena ny safidy misy any Etazonia. Anisan'ny tombony amin'ny fianarana any moa ny fisian'ny safidy betsaka ahafahana manakaiky indrindra izay tena mety aminao. Manatona ny EducationUSA raha misy fanampiana sy fanampanazavaina ilainao dia tsaro fa izay sekoly mifanaraka aminao no raisinao fa tsy ianao no miezaka mifanaraka ny tenanao amin'ilay sekoly akory fa izy ianao no mahita hoe mety amiko ity mampafantatra ny sekoly ny anton'izay ianao ary izay no mahafaly azy ireo. Satria fianarana any ampitan-dranomasina no resahana, misy ny entomanana ilaina amin'izany Manoina ary io dia fanontaniana manetikitika antsika rehetrarehetra izay mifanerasera eto amin'ity pejy ity hoe manana manome vatsim-pianarana ve ny ambasada amerikana ohatra na ny EducationUSA fa etsakilan'izay sady hiditra amin'ny dingana faharoa lehibe ntsika dia hoe ahoana no ahafahana mahita ny entomanana fana mamatsy ny fianarana any Etazonia? Tena anisan'ny zavatra sy fanontaniana lehibe any andohatsika io na mpianatra na ray aman-dreny no momba ny fahafahana mahazo ny entomanana mianatra any Etazonia. Ary tena fantatsika rehetra fa tsy mora izany. Tsy mora saingy azo atao raha tena manana fitozoana sy ezaka ary fahavononana ao anatin'ny dingana rehetra ho arahana ao anatin'izay. Satria milaza tsy afaka milaza ndinindiny betsika dia hanome sary an-tsainanao fotsiny ny endrika io dingana io izany izahay amin'ity dingana faharoa ity hoe mikaroka ny entomanana amatsimbolan'ny fianaranao any Etazonia dia izao fantaro hoe inona no anananao. Mety afaka manampy ve ny fianakavianao ao anatin'ny fianaranao any Etazonia? Ao anatin'ilay fikaroana efa nataonao tamin'ilay dingana voalohany fantaro hoe otrinona eo no mety ho ilaina raha ty karazana oniversite tiany tiako aleha, raha ty amin'ity toerana tiany tiako andehanana, raha ty karazana programa tiany tiako arahana, mety otrinona eo re. Fantaro ao anatin'ny tranokalan'ilay oniversite raha manome fanampiana ara-bola izy. Jereo ihany koa inona ny fepetra takiny mety mifanaraka aminao ve ilay fepetra takiny? Ary ao ihany koa ny fizarana andinindinina tolotry ny EducationUSA satria na dia tsy manome vatsim-pianarana mivantana azy izahay dia manome andinindiny momba an'ireo sekoly na opportunité azonao jerena ahafahana mamatsy volan'ny fianaranao any Etazonia. Izany hoe ny tena zava-dehibe izany dia ny fahafantaranao izay anananao, izay ilainao sy ny toerana ahafahanao mameno sy mahazo an'izay ilainao amatsiana volan'ny fianaranao. Fikaroana izany. Rehefa fantatra rany hoe avy izany loharanom-bola ahafahana mamatsy an'ilay fianarana, afaka miroso amin'izay izany amin'ny mpianatra anankiray mamenina antota taratasy, manangona ireo antota taratasy ilaina. Inona avy ireo antota taratasy ilainareo? Inona ny fepetra takiana tsara ho fantatra sy ny fiomanana hafa tsara ataon'ny mpianatra raha tonga ho tao amin'ity dingana fahatelo ity?
izay nyteneny tantely farany izay no raisintsika voalohany hoe ny fiomanana aloha izany dia tena mila miomana mialoha satria nahoana misy zavatra vitsivitsy ho takian'ny oniversite izay mila fiomanana mialoha dia anisan'izany a ireo fitsapapahaizana mila fenoanao a ny isa azonao tao amin'ireo fitsapapahaizana ireo dia mila asehonao sy ampahafantarinao ny oniversite SAT no anarany raha hiditra taona voaloha GRE raha hiditra master's program TOEFL na IELTS anamarinanao ny fahafehezanao ny teny anglisy mila iomananao izany ireo Misy ihany koa ireo valim-panontaniana miendrika lahatsoratra izay antsoina hoe essays ahafahanao mampafantatra ny tenanao a, ahafahanao mampafantatra ny oniversite ny antony tianao ianaranao sy ny sisa izay tena anisan'ny jeren'ny oniversite indrindra ka manomeza fotoana betsaka hanomananao an'izay. Raha maniry a azo famatsiambola ho an'ny fianaranao koa ianao dia mbola fotoana bebe kokoa no ilainao a amenonao ny antotantaratasy ilaina ho an'ilay famatsiambola ilainao ny fepetra dia mety miovaova arakaraka ny sekoly fa matetika izany dia ny isa nanananao tamin'ilay taona lasa no jereny a ny diplôma azonao a arak'izay a ny fahaizanao manambara ny antony a hikasanao hianatra ao anatin'ilay sekoly amin'ny alalan'ilay essays a sy ny fanananao andreo isa ny fitsapapahaizana takiny ireo izany no jeren'ny sekoly toy izy ihany ny fikaroana satria mety misy ny sekoly tsy voatery mitaky an'ireo fitsapapahaizana ireo ohatra samy hafa arakaraky ny sekoly izany ilay fepetra takiny dia ianao no mahita hoe iza no mifanaraka aminao sy azonao fenoana ny tena anisan'ny torohevitra atolotry ny EducationUSA atao anatin'ity dingan'ity dia izao arao amin'ny antsipiriany a ireo toro lalana natolotry ny sekoly izay matetika hitanao anatin'ny tranokalany jereo manokana satria efa noezahany matao a amin'ny antsipiriany izy ireny dia arao a arak'izay aza misalasala kokoa manantona ny Office of International Admissions a miresaka aminazy amin'ny alalan'ny mailaka raha manana fanontaniana manokana momba n'ilay sekoly ianao raha fanontaniana amin'ny ankapobeny dia mbola entokoa ny EducationUSA a amaly a ny fanontaninao dingana telo izay no voaresaka manohina teo a ary rehefa navita amin'izay dingana telo izay a dia efa azo lazaina hoe efa n'ilay dingana lehibe no vita ka raha tonga teo amin'ny toerana io ary mpianatra anankiray lazaintsika hoe efa ataontsika hoe efa voaray tany amina oniversite izany a efa lasa ny antotantaratasy namaly ny oniversite a hiditra amin'ny dingana manaraka indray ilay mpianatra inona no miandry azy eo miandry azy voalohany aloha izany dia fiarabana satria efa lalana lavitra no ny lalovany a nahazony an'izay taratasy fanekena tany amin'ny oniversite izay saingy a mbola misy toy ihany kely a ny lalana fa tsy tavitra hatreo akory tsy azo tsinotsiniavina ny dingana faefatra sy fahadimy farany a mialohan'ny hatongavanao a any Etazonia ny dingana faefatra dia ny fanomananao an'ilay antsoina hoe visa étudiant tsara ho marina eto fa raha nahazo taratasy sy fanekena avy any amin'ny oniversite ianao fa raisin'izy ireo a ho mpianatra ao aminy dia tsy milaza izay fa azonao avy hatrany ny vizanao akory mbola misy fepetra vitsivitsy a ho takiana aminao ahafahanao mahazo ny vizanao anisan'izany ny fahaizanao manamarina ny antony a hianaranao any Etazonia ny fikasanao hiverina ao aorianan'ny fianaranao ary ny fanananao ny hoenti manana ilaina amin'ny fotoana rehetra hipetrahanao a hianarana any Etazonia rehefa vita izay rehetra izay a ka voamarinao azonao a ny vizanao a ny dingana fahadimy farany dia ny fikarakaranao ny fiangana eo no fotoana ahafahanao a miresadresaka amin'ireo namana havana na mpianatra izay mety fantatrao efa nianatra tany Etazonia ny amin'ny fomba niainan'izy ireo a ny fiovana amin'ny fahasamihafan'ny kolontsaina fahasamihafan'ny fomba fiaina satria mety falibe ianao hoe tonga ny Etazonia fa sarotsarotra ihany ilay fahasamihafana mila iainana any dia tsara ny miomana dieny miloha ny amin'izay fiovana izay EducationUSA koa matetika dia mikarakara fampionana an'ireny mpianatra hianatra any Etazonia ireny ampahafantarana azy ireo hoe inona ny mety tsara iomanana amin'ny fotoana voalohany indrindraindrindra hianaranao a sy hiainanao an'ilay fiainana vaovao a any Etazonia izay izany mahakasika ireo dingana dimy lehibe a tsara ho fantatra raha toy ianao maniry ny anao fianarana any Etazonia mila fotoana ny fanatanterahana an'izany a ary misy fepetra karazany nafahana tena hoe miroso amin'izay a eo amin'ilay fotoana ny tena tiako tsindriana manokana
Manoina. Fotoana manao ahoana no ilan'ny mpianatra anankiray mandalo an'ireo dingana rehetra ireo? Amin'ny ankapobeny dia manosikevitra izahay io moa izany tsy hoe voafehan'izay fa sosikevitra hanamora kokoa araka ny traikefa rehetra efa hita tamin'ny mpianatra taloha hoe 8 ambin'ny folo ka hatramin'ny 4 ambin'ny 20 volana mialohan'ny fotoana hidirana no tsara anomboanao ny fikaroanao oniversite izany. Ilay dingana rehetra ndray sa tsika tarea amin'ny voalohany indrindra tarea fa azonao atao dia n'izao ny teny anglisy ny mamantatra ny tenanao sy ny tsy mamantatra ny any Etazonia sy ny antony rehetrarehetra fa le manomboka mitady oniversite sy mijery hoe ahoana ny fisoratana anarana zany dia 8 ambin'ny folo ka hatramin'ny 4 ambin'ny 20 volana mialoha aza dia efa asainay ianao anomboka an'izany. Dao resantsika vetivety fohifohy ireo karazana fotoana sy dingana mety azonao raisina ao anatin'izay fotoan'izay ary ety anatin'ity resadresakitsika androany ity. Ao anatin'izay 8 ambin'ny folo ka hatramin'ny 4 ambin'ny 20 volana izay ianao dia manomboka mikaroka an'ilay oniversite sy ny programana fanampiana ara-bola mety ilainao. Dia misoratra anarana sady amin'ilay fitsapa-pahaizana satria iny ilay nolazaintsika hoe mila fotoana kely. Afaka manomboka miresaka amin'ny EducationUSA koa raha manana fanontaniana. 2 ambin'ny folo ka hatramin'ny 8 ambin'ny 20 volana mialohan'ny fidirana, fidio amin'izay ireo sekoly vitsivitsy andefasanao fisoratana anarana. Angatao amin'ilay sekoly ny andinindiny momba an'ilay fisoratana anarana, ny fepetra takiny sy ny antota taratasy mila fenoinao ary miomana miatrika ny fitsapa-pahaizana. 10 ka hatramin'ny 2 ambin'ny 20 volana aty aloha dia mila mifidy andreo mpampianatra tianao anao an'ilay hoe lettre de recommandation ianao. Manatona ny sekolinao koa angatahanao an'ny isa azonao tamin'ireo taona voalohany, mety hoe 3 na 4 mialohan'ny fotoana ianaranao any Etazonia. Eo ihany koa ianao dia efa manomboka manoratra sy mijery sady hoe inona no ataonao anatin'ilay valim-panontaniana miendrika lahatsoratra na ilay antsointsika hoe essai. Hitanao amin'izany ma zava-dehibe an'ilay izy heritaona mialoha dia efa manosikevitra izahay hoe omano ny essai. 8 ka hatramin'ny 10 volana mialoha dia mikarakara ny hoentimanana. Tsy eo izany ianao vao hoe aiza le vola hoentina akory fa mety efa nahavita ny dingana samihafa tany aloha tao ary ny fikaroana dia efa manambatra amin'izay izany ianao eo hoe ti avy amin'ny fianakaviana, ti avy amin'ny sekoly, ti avy amin'ny namana ohatra na hoe ahoana ny fomba hahafahanao mameno azy. Eo ianao no mameno sy mandefa ny antota taratasy rehetra isoratana anarana amin'ilay oniversite. Rehefa vita izay ka azo ny taratasy fanekena 3 ka hatramin'ny 5 volana mialohan'ny fidirana, mangataka ny visa étudiant ianao ary manomana ny fiangana araka ilay nyresantsika teo. Tsy moka ilay izy Manoina, lavalava ihany maro ireo antsipirihany mila fantarina sy dingana arahana moa izany arak'izay ny fotoatin'ity resaka androany ity. Fa efa voalaza ny efa nisy antsipirihany nolazaina ihany teo fanazana an'izany arany na ho an'ireo izay mbola tsy nanaraka arany eo ny EducationUSA izay anisany hoe inona fa anisan'ny asan'ny nareo no manampy sy manoro lalana hatrany ireo mpianatra na ray aman-drenina mpianatra izay maniry ny anatra any Etazonia na maniry ny andefany zanany ho any Etazonia. Aiza ho aiza nareo miditra tsehatra ao anatin'izay voalaza rehetrarehetra izay afaka manampy ve nareo tahaka ny ahoana izay endrika fanampiana izay? Eny, antony hijoroan'ny EducationUSA aloha dia hoe anampy ny mpianatra maniry hianatra any Etazonia. Fa araka ny fanontaniana tantely, ahoana no endrik'ilay fanampiana? Ny endriky ny fanampiana dia amin'ny alalan'ny torolalana sy torohevitra. Izany hoe tsy manao ny dingana eo amin'ny toeran'ilay mpianatra izahay akory fa miezaka manampy amin'ny alalan'ny torohevitra raha manana olana na fanontania izy eny an-dalana eny ao anatin'ny dingana rehetrarehetra. Tsara ny manamarika fa mahamaimpoana avokoa izay torohevitra na torolalana na endrika fanampiana atolotry ny EducationUSA. Arak'izay voalazay dia omariana kely ihany koa hoe tsy mpanolotra vatsim-pianarana mivantana akory ny EducationUSA fa mpanome torolalana na andinindiny momba an'ireo loharano ahafahanao mahazo vatsim-pianarana. Ny fomba hanampiana EducationUSA dia mety hoe
rehefa tonga ny fotoana hafahanao a mijery ao anatin'ny fitoerana fanoloran-tsaina dia misy boky ao manome torohevitra amin'ny alalan'ny tafatafy izay mety tafatafa tahaka izao misy antsika izao na azo atrehana ihany koa hahafahanao mametraka fanontaniana ao anatin'ny pejy Facebook dia mandefa andinindiny samihafa mombana sekoly a mombana programa mombana vatsim-pianarana izay tsara ho fantatra ahafahana manampy anao amin'ny alalan'ny mailaka dia afaka mandefa ny fanontaninao manokana ianao dia miezaka mamaly a ara-potoana momba an'izany ny ekipa raha ohatra ka manavanana anao mahavantana anao kokoa mandefa message privé sur FB dia afaka mamaly anao ao koa ny ekipa ao anatin'ilay pejy Facebook rehefa tonga ny fotoana na vita dingana vitsivitsy dia azonao atao koa ny miona mivantana amin'ny mpanolon-tsain'ny EducationUSA miresaka matotra momba ny fikasanao sy ny dingana manaraka dia azagaga raha mahita ny EducationUSA koa any anatin'ireny tsenabe ny fampianarana ireny satria toerana ahafahana mizara ny andindiny momba ny fianarana any Etazonia koa dia fomba ahafahanay a manatona anao koa izy ireny Eny ary, misaotra betsaka Manoina tamin'izay fanampanazavana azo lazaina hoe feno ihany ny antsipirihany moa izany dia nareo dia nareo nareo mpianatra nareo ray aman-dreny a manao ny dingana any amin'izay misy anareo any a dia ny EducationUSA ihany koa efa nilaza fa vonona ny haino sy hanome an'ilay torolalana ho an'ny fanatanterahana an'izay nofinofy anohy fianarana any Etazonia izay fa manana efa marana antsika ny titafatafa ty Manoina mbola misy fanampanazavana ve na torohevitra faraparany ahafahana mandravona an'izao resaka izao Maniry be analo ny teny hoe tena sahirana kely izay tato anatin'ity fikarakarana ity satria zavatra betsaka le tiana holazaina nefa ny ao anaty fotoana fohy ny antony itenenako an'izay dia izao aza matahotra hoe izay fotsiny ve le andinindininy azonay zaraina fa amin'ny araky ny teny baiko dia hoe avant-goût angambany a ity horonantsary ity fa mbola betsaka no iarahantsika ho arianao anazavana ny antsipirihany isaky ny dingana satria araky ny antom-pisian'ny EducationUSA dia anampy anao a amin'ny dingana rehetra izany izahay dia toizy ny fifandraisana amin'ny EducationUSA ary ao an-trano ny pejy a rehefa milaza hoe misy famelabelarana momba ny tiloha hevitritsika mahaliana anao dia aza misalasala manatona sy mandray anjara ao anatin'izy ireny amarana anazy ary dia afatra fohy a tsy mora ny fianarana any Etazonia saingy tena azo atao anomezana anao sary an-tsaina fotsiny mpianatra malagasy nankany Etazonia fampianarana ambony ihany a tamin'ny taona lasiny izao a no eo amin'ny 80% eo izany hoe misy an'ireny ankizy 80% ireny izany afaka nahavita an'izay dingan'izay a mety ho ao anatin'ireo roanjato manaraka ianao a raha ohatra ka manaraka an'ireo dingana tsirairay ireo indray a amin'ity taony ity na amin'ny taona ho azy ampiasao ny tanjonao a ray sampaharesen-dahatra sery a ny dingana tsirairay a dia tonga vasoa ia misaotra betsaka ny Manoina aravona kely ireo dingana dimy lehibe amin'ny fanomezana fianarana any Etazonia dia mety omboka amin'ny famantaranao ny safidinao a aizanao ny te andeha ny toerana ny zavatra tianao atao any Etazonia ihany a adiadio ny hoetimanana entinao mamatsiny ny fianaranao fenoy ary angony a ary fenoy ny antota taratasy ny fisoratana anarana any amin'ny oniversité tianao andehanana any Etazonia angony ary fenoy ihany koa ny antota taratasy afahanao mangataka ny visa mame alalana anao a andeha miainga eto Madagasikara iampita any Etazonia ary azajinoina ny miresaka sy maka torohevitra miaino a ireo izay mety efa manana traikefa sy manomana tsara izany a n'ilay fianganao a any Etazonia dia mirary sobe amin'ny fanatanterana izany nofinofy izany misaotra betsaka Manoina izay mamarana ity tafatafa mivantana ity amin'ny manaraka ka izahay ihany dia hitondra zavatra fa aminao indray fa aza misalasala no manoratra amin'ny page Facebook EducationUSA Madagasikara na ny USMC Madagasikara misy amaly anao ao aza misalasala ihany koa manoratra na MP arany a atao amin'ny EducationUSA dia izay sy izay a amin'ny manaraka indray a mirary sotompoko velo matompoko